Salut salut daholo lisany a! Zao, mino aho fa be dia be ny mahafantatra anà a! Za mpitendry hira amin'ny mpitendry katolika aho zany e, mpitendry hira katolika an, dia za namorona pa inona izy ity a, logiciel anankiray a, afaka jifainareo amin'ny vidiny 20 alina, amin'ny vidiny 20 ariary a, misy hira eo amin'ny 50 eo ny fitambarany a, dia afaka jifainareo izay, fa aty a misy extrait ana hira kely anankiray a, hira fonana izy ity a, Tompo ô mangovitra vava. Efa io amin'ny asehoko anareo io le le accord an, de afaka vidinareo le le logiciel an, vidiny 20 alina ariary afaka mi-contact an'io nareo an, de afaka tonga de azonareo daholo an ny hira rehetra rehetra ao anatiny an, misy hira fonana maromaro ao an, misy hira fidirana maromaro ao fa zany hoe hira fonana sy hira fidirana ihany an fa au total ry se ty an dia 50 isa ny fitambaran'ilay hira ao an, mora be ny vidiny an, dia ndao andramantsika kely sady mampianaritsika kely ity ilay hoe Tompo ô mangovitra ny vava ity. Dia miala tsiny kely aho rehefa manao an'ilay vidéo dia somary mijerijery kely ary amin'ilay écran fa tsy mijery kely ary aminareo an, zay an, fa ilay zavatra hitanareo eo amin'ny écran io an, fa za tsy any no mahita anazy fa ato amin'ny ordi-ako ato. Dia izy ity gitara no anaovako anazy fa azonareo atao clavier n'inon'inona instrument an, mitovy daholo ny accord fitendrena anazy. Dia araka ny hitantsika io an, jereo tsara ilay izy hoe Hoe ohatr'izao ilay fandehany a, sol zany manomboka anazy. Tompo Vita an'iny zany dia hoe sol a, dia avy eo dia ré a, fa basy a, fa dièse. Jereo tsara ity akobeako ity a, io mitendry an'ilay fa dièse. Ohatr'izao zany. Tompo Dia inona indray ny tohiny? Avy eo an, do ilay izy an, fa ny basy mi mangovitra. Ny paoziko izany ohatran'ny hoe do ihany fa izany hoe ny basy an, ity, hitanareo ity an. Ity basy ity izany tsy maninona na tsy tendrena aza. Afaka ataontsika an'izao fotsiny hoe Tompo ô, mangovitra ny vava. Inona indray iny? Ity indray a sol, hitanareo le sol iny mantsy indraindray ataonareo ohatr'izao an, dia nefa le le basse a re a dia esorina zany mba ahazahoana an'le le basse re zay a, dia eo amin'le vava tsika dia avy eo dia hoe do a, ary koa inona indray e, sol zany iny a fa Basse hum satria tsika le manao sol ohatr'izao ihany dia ny basse ataontsika si ato ity izany izany hoe tierce izany do re mi izany hoe basse izany a mi atao amin'ilay mi izany hoe basse tierce izy a basse sol fa tierce ny basse hum dia Vahotra, eo amin'ilay vahotra izany an, jereo tsara fa lahy, vahotra ny lela. Veriko an. Tompo ô, mangovitra ny vava, ary koa vahotra ny lela. Miala tsiny fa ratsiratsy feo kely ry zalahy a. Hum, tohizantsika ary. Dia indray dia hoe Tojo ity ilay andro iray nokasaina hatry ny ela. Mitovy ihany izay an, izany hoe sol a, re basse fa dièse a, do basse mi a, dia avy eo dia sol basse re. Tohizantsika ary. Tsy izahay, mbola mitovy ihany, no kely, tsy izahay no hendry indrindra. Eo an, dia la mi la sety. Na koa mba miahy ahy. Na koa mba mahay fa diso kely an. Na koa mba mahay. Dia tsara ny accord vita an'ilay re zany. Dia ohatran'ny misy kely an'ity. Lasa basse fa dièse kely. Tohizantsika ary amin'ilay ka te hilaza hoe efa hitanareo io ny accord an, io mibaribary be io an. Ka te hilaza, ohatran'ilay tavindry ireny, ka te hilaza hoe tsy mendrika, tonga dia mi mineur, tsy mendrika izahay. Izao ilay ilay B mineur izany, izany hoe si mineur io. Ka te hilaza hoe tsy mendrika izahay. Zay an. Dia avy eo dia do. Ka te hi. Indray an, sol basse ré. Laza hoe, dia avy eo dia ré septième. Tsy mendrika izahay. Zay fotsiny le le andininy voalohany an, efa hitanareo io le le accord an. Juste mba mampianatra kely fotsiny aho. Ndao rihitra amin'ny refrain tsika. Dia hoe. Tompo ô. Eo foana aloha zany, sol foana. Tompo ô, tafahoatra ny fitiavanao anay. Efa hitantsika ihany iny e. Dia tsara e. Eo amin'ilay tafahoatra, do basse mi, ity no tendrena amin'ilay basse mi. Tafahoatra ny fitia, eo amin'ilay fitia, fa ré fa basse fa dièse. Fitiavanao anay. Eo dia sol a. Sol ihany. Kristy ô. Avy eo dia do. Tsy toy tsy toy izany no nitiavanay anao. Zao a, jereo tsara, tsy toy izany. Tsy toy izany no nitiavanay anao. Do a. Mi a, dia avy eo dia Re. Mamaraparana tsika. Sol a, Tompo ô. Sol dia avy eo dia Ré ba Ré a, basse fa dièse. Tompo ô. Dia avy eo dia Do. Mandrafo anay. Eo amin'ilay anay a. Sol a, basse si. Mandrafo anay. Dia vereno do e. Mandrafo anay. Fa rehefa ilay mamindrafo aminay faharoa tsy iny izy ity an, tsy tsy do intsony an. Fa jereo tsara hoe mandrafo anay. Tonga dia efa mamarana izy iny dia sol basse ré. Tonga dia ré avy hatrany ny basse. Mandrafo anay fa ré mine ré se fa sandrinao zahay. Ao a, mazava amintsika izay a. Toy izany le le refrain averiko kely farany a. Tompo ô, tafahoatra ny fitiavanao anah. Kristy ô, tsy iza no nitiavanay anao. Tompo ô, mandrafo anay. Mandrafoana fa sandrinao zahay. Merci an'lisany a. Zao antsika mpitendrena katolika a. Aza matahotra fa mbola ho ataontsika amin'ny claves izay a. Tsotsotra kely, tsotsotra kely ny accord fa mbola misy filirifiliriny kely majinijinika fa surtout antsika débutant a, mbola mety be mihitsy izay a. Mazotoa daholo nareo a. Dia afaka mividy avy hatrany an'le Le le logiciel isany raha ho an'izay mazoto an, mety atao amin'ny téléphone, mety atao amin'ny ordi an, fa amin'ny ordi no tena tsara indrindra sady misy transpose ilay izy. Ok ok mazotoa daholo.